Tsika mahalala fa misy an'le atao hoe coupe du président zany teo amin'ny sehatry ny lalao basketball zany na notontosaina teo amin'ny kianja tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena omaly le famaranana. Dia amin'ny maha coupe du président azy moa izany hoe fiadiana ny tompon-daka ny filoham-pirenena izany dia Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina izany no miahy na mi-parrainer an'izay hetsika izay. Fa ny nahatsikaiky ny olona tonga nanatrika teny an-toerana tamin'ny omaly dia matahotra horakoraka ny filohan'ny Repoblika e! Dia niditra antsokosoko en catimini hozy ny filazantsika azy tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena izy ary nopihana ny jiro rehefa niditra Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Afaka manamarina an'izany daholo ny olona an-jatony an'arivony tonga nanatrika tao amin'ny Palais des Sports. Nipihana ny jiro rehefa tonga ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Mandritra ny fotoana Isa, ahazahoany ny toerany izany an, andehanany mihazo ny toerany izany dia maty ny jiro an, fa animation izany no nisy teo aloha teo amin'ny sehatra izany, mba ohatrany hoe detourner-na tany amin'ilay animation izany ny attention na ny ny fomba fijery ny fijerin'ny mpanatrika tao an-toerana izany, tsy hahita hoe iny fa tonga ilay filohan'ny Repoblika ary tsy ni-annoncer-na ny fahatongavany, tsy nambara izany hoe tonga ny filohan'ny Repoblika. Raha ohatra ka coupe du président zany tokony mba niarahaba ny mpilalao mba nanao bling bling e! Mba nanao mba nanao show up hoy Marc Ravalomanana izay mba mba niseho zany e! Mba nitranga dia mba niarahaba ny mpilalao fa sady tsy niarahaba ny mpilalao no natao tao anatin'ny maizina ny jiro no nipetraka moramora zany dia ni-s'installer moramora teo. Zany hoe Raha ohatra izany izao ianao ka hoe manatrika aty avelany izany fa tsy anisan'ny nahita tao dia mametraka fanontaniana, tsy hoe mametraka fanontaniana fa mety mora hino amin'izay ianao rehefa avy ny serasera amin'ny fiadiana ny Repoblika hoe ah! dia noraisin'ny olona rehetrarehetra ny filohan'ny Repoblika tao tsy mba nisy horakoraka tsisy n'inona fa tena izay daholo ny firesaky ny ny mpijery rehetra teo an-toerana izany hoe ah! tahotr'ilay horakoraka dia natahotra ny satria mazava be e! Raha niditra tao tamin'ny fomba nanetriketrika Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, tsy maintsy ho rakitry ny siotsioka iny Palais des Sports iny raha ny andeha ataontsika hoe antsany eo amin'ny mpitondra sy ny olon'ny vahoaka entina amin'izao fotoana izao ary tsika eto Antananarivo fantatra fa frondeur ary betsaka efa tena maro izany ny likiliky tsy mankasitraka intsony an'ilay fitondrana ka raha iny izany Hery Rajaonarimampianina no tonga teo an-toerana marina fa mpijery basket izany fa aza adinoina fa betsaka ange ny mpijery basket efa Nandoa ny frais na ny saran'izay horakoraky ny vahoaka teo amin'ny kianja izay e, ka teo teo amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena izay ka ny tahotra izay horakoraka izay mihitsy ary betsaka ny olona rehetrarehetra teo an-toerana no nanamafy an'izay e, natahotra horakoraka dia gaga amin'izay ny olona no nire nirehatra ny jiro efa io Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina efa mipetraka efa misy an'le le inona moa izany ny mpiambina sy ny sisa izany Zany, ary tsy niarahaba ny mpilalao akory a, tsy mba ohatrany hoe n'annoncer-na zany ny fahatongavany fa natao en catimini hozy tsika zany hoe natao mangingina zany e, matahotra tsinona satria zay le hoe enao variana nametraka rindrina ary nandrafitra rindrina avo be mihoatra noho ny mandan'i Jericho mihitsiny, tsy vita, tsy vita intsony ny manasaraka sy mamaky an'izany rindriny rindrin'i Jericho zany teo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra fanjakana, aiza ianao no tsy ho Halam-bahoaka. Mahatsapa ilay fitondram-panjakana, mahatsapa Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fa halam-bahoaka matoa nanao an'izay fihetsika izay fa raha fantany fa tena adulé izy na tena tian'ny vahoaka izy tao anatin'izay dia tsy ho nisalasala mihitsy izy tonga teny an-toerana ary tsy nisalasala mihitsy izy nanao entrée à l'américaine na entrée en vedette hozy ny fitenintsika azy fa noho ny fahafantarany an'izay hoe ha efa tsy ankasitrahan'ny vahoaka ka hanahirana ihany ity sady mpijery fanatanjahantena ao anatin'io Mpijery match ao anatin'io lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena io an, sokajin'izay mihorakoraka izay izany dia mazava ho azy fa andeha ataontsika izany hoe tahotrin'izay, izay manaporofo hoe efa efa mahafantatra tsara ange ilay fitondram-panjakana fa tsy tiam-bahoaka ary halam-bahoaka. Dia ity ny tranga, satria ny tena moa dia victime ilay izy ary tena nahita, nahita maso. Dray, nirava amin'izay ary ity coupe du président. Dia rehefa nirava ny coupe du président, dia eo amin'io kianjaben'i Mama, vavahady mivoaka izany, hitanao tandrify an'i Gerbord, raha ohatra ka afaka mi-imaginer an'izay ianao mpiheno any an-tokantrano any na any amin'izay misy anao any, tantaraiko an'izao resaka izao, tandrify an'i Gerbord iny ilay vavahady fivoahana izany, ny fivoahan'ny fiara. Dia ny sakanan'ny rapolisy sy ny mpitandro filaminana moa izany an, misy mpitandro filaminana tsy haiko miaramila na ohatran'izany mihitsy mitondra kalaky mihitsy eo manakana ny mpandeha rehetra rehetra izany. Tena moa mpandeha tsotra izany dia niaritra teo izany ary nahita mihitsy an, tena nahita mihitsiny. O leretsy e! 12 farafahakeliny ny fiara amin'ny cortège présidentiel fotsiny, quatre quatre tsara tarehy raitra, ankoatran'le misy fiara Yaris anakiroa zany an mitarika, reny misy gyrophare ireny le misy jiro mangamanga sy menamena ireny eo an-tampony, Yaris anakiroa zany, zay aloha dia efa baraingo. Dia manaraka an'izay, fa izy tsisy motard kosa aloha tamin'ny omaly e, fa le Yaris anakiroa zany dia manaraka zany, fiara quatre quatre tsara tarehy, quatre quatre maromaro, V huit maromaro zany, dia ny fiaran'ny filohan'ny repoblika misy soratra hoe filoha, dia avy eo misy Mercedes tato aoriana, dia mbola misy play, saika ataoko hoe pleiade-na quatre quatre, mbola misy andiana quatre quatre maro be zany, tena gaga mihitsy ianao hoe fa maninona ny filohan'ny repoblika no tsy maintsy manao déplacement miaraka amina fiara maro be ohatran'izany, ary le fiara le tsara tarehy le hitanareo le mandany solika be reny a, zay le teneniko anareo le antsany eo amle le mpitondra sy le vahoaka tena lalina, aiza moa io vahoaka malagasy io no tsy ho tezitra sy vao maika hitombo ny fahasorena ny frustration any amle mpitondra fanjakana, de zao no tena loza, satria zany ny olon-tsotra de miandry eo, de miandry, miandry satria avoaka daholo zany ny fiara rehetra rehetra ao am palais des sports aloha rehefa vita le le coupe du président, de tsy mba tonga saina le polisy hoe ok je veux bien hoe mba tsy maninona ary ndao hoe cortège présidentiel zany de rehefa mba tapitra ny cortège présidentiel de mba alefa le olona miandry, nasaina nitohana amizay ny fiara avy aty avy aty amin'ny pharmacie Mahamasina sy Befelatanana sy ny sisa aty zany a, andeha hihazo an'iny Mahamasina, ny sasany mety hoe hiakatra any Ankadilalana, ny sasany mety hoe andeha hiodina any lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena io, fa ny tiana tenenina zany dia hoe satria olon-tsotra zany dia le nanatrika an'le coupe du président dia avoaka any daholo aloha ry zareo tompon'andraiki-panjakana rehetra dia ny nanatrika ny coupe du président satria zany lasa hiangarana manokana zany fa olom-pirenena miavaka zany rehefa avy nanatrika ny coupe du président niaraka tamin'i Hery Rajaonarimampianina tao fa le vahoaka tsotra zany satria tsy nanatrika coupe du président fa avy any amin'iny lalana iny dia forcena zany hiandry embouteillage teo, forcena miandry ny sitrapon-dry zareo satria ry zareo hono zany a ka mivoaka avy manatrika ny coupe du président manaraka ny cortège ny président de la république ka tsy rariny loatra kosa e! Ary tena tsy mety, zay le mahatonga le hoe vao mainka halan'ny olona le fitondram-panjakana, fihetsika kely tsy voahevitra tahaka an'izany fa mitombo ny fahatezeran'ny olona aminao de rehefa mijanona ao anaty embouteillage ao le olona de mimenomenona de lasa miteny ratsy anao de lasa maninona moa ty izy teo manompana miteny zavatra tsy voahevitra mikasika anao zany any anatin'ny fiarany any satria sorena izy amle zavatra atao hoe rehefa mpitondra fanjakana zany de abus de pouvoir manko zany zavatra resahako zany ianao tsy hahita an'i Barack Obama mihitsy andeha hanao an'izany hoe ah ampijanony eo mandritry ny 15 minitra fa za handalo fa zany ange le tiako tenenina e. Na ny ao, tranga manokana fotsiny le firesako anareo, na ao Maurice zany ianao tsy mahita hoe iny fa misy cortège na président de mandeha gyrophare be de mirimorimo avy any de misaka daholo ny olona rehetra rehetra mandeha sens interdit sy ny sisa, tsy misy an'izany fa miatrika embouteillage ny mpitondra fanjakana ao Maurice ao, fomba fitenenana satria akaikintsika moa zany de azo tantaraina ary mba efa hitan'ny tena, ka zay le tiako Resahana zany hoe mampalahelo ange le trangan-javatra misy amin'izao fotoana izao e! Be loatra zany le abus de pouvoir na le fanararaotam-pahefana de mitombo ny fankahalan'ny olona anao de zay no mahatonga anao hoe voatery mandeha miditra antsokosoko e! Ianao ve président de la république de coupe-nao ve io edivana io coupe du président le edivana de ianao pihana ny jiro rehefa hiditra eo ianao? Mahamenatra ange zany de zany ve de tsy tokony hahatonga saina an'le mpitondra fanjakana sy ireo mpiara-dia amin'le mpitondra fanjakana hoe misy ya Misy problème zany e! Misy olana ao zany eo amin'ny fifandraisan'le vahoaka entinao sy enao. Zay zany le tiako tenenina. Ka zay aloha mahatonga anah miteny hoe inona moa zany ny ataon'le fitondram-panjakana eo an-toerana? Zany no, zany zany no hitanao hoe fihetsik'le fitondram-panjakana.